Salamo faha-86. Fankalazana an'Andriamanitra noho ny fitondrany ny Israely sy ny fandreseny ny fahavalony. Aoka hitsangana Andriamanitra ka hiela no fahavalony, ary aoka izay mankahala azy handositra ny tavany. Tahaka ny fanely setroka ny fanelinao azy, tahaka ny fiempon'ny savoka eo anoloan'ny afo, no aoka halevonan'ny ratsy fanahy eo anatrehan'Andriamanitra. Fa ny marina mifaly, eny ravoravo eo anatrehan'Andriamanitra izy ka faly tokoa. Mihirà ho an'Andriamanitra, mankalazà ny anarany. Manamboara lalana ho an'izay mitaingina mamaky ny efitra, Jehovah no anarany, ary mifalia eo anatrehany. Rain'ny kamboty sy mpanome rariny mpitondra tena, Andriamanitra ao amin'ny fonenany masina. Andriamanitra mampitoetra an-trano izay irery tena. Mamoaka ny mpifatotra ao amin'ny fanambinana izy. Fa ny maditra hitoetra amin'ny tany karakaina. Andriamanitra ô, raha nandeha teo alohan'ny olonao ianao, ka namaky ny efitra, dia nihorohoro ny tany, ary nitaitaika ny lanitra tamin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ka iry sy na iry aza tamin'ny fanatrehan'Andriamanitra, Andriamanitry ny Israely. Ranonoram-pitahiana no nalatsakao tamin'ny lovanao, Andriamanitra ô, ary raha kotra izy, dia nivelombelominao ny olonao taman-toerana teo. Mamboatra ho an'ny ory araka ny fahasoavanao ianao, Andriamanitra ô. Ny Tompo manome ny teny, ary ny vehivavy mpilaza soa dia antokony lehibe. Ireo mpanjaka be miaramila dia vaky mandositra, ary ny vehivavy izay mitoetra ao an-trano no mizara ny babo. Raha mandry eo amin'ny vala ianareo, dia ho tahaka ny ela-boromailala miravaka volafotsy ary ny volony miravaka volamena tsara. Raha aelin'ny Tsitoha eo ny mpanjaka maro, dia latsaka ny oram-panala ao Zalmona. Tendrombohitr'Andriamanitra ny tendrombohitr'i Basana. Tendrombohitra maro tampona ny tendrombohitr'i Basana. Ry tendrombohitra maro tampona, nahoana ianareo no mihendry? Ny tendrombohitra izay tian'Andriamanitra hitoerany, Eny, hitoetra ao mandrakizay Jehovah. Ny kalesin'Andriamanitra dia 20, eny, arivoarivo. Ny Tompo no eo aminy. Sinay dia eo amin'ny toerana masina. Efa niakatra ho any amin'ny avo ianao ka nitondra babo. Efa nandray fanomezana teo amin'ny olombelona ianao. Eny, teo amin'ny maditra aza mba hitoeran'i Jehovah Andriamanitra any. Isaorana anie ny Tompo izay mitondra ny entantsika isan'andro isan'andro. Eny, Andriamanitra izay famonjena antsika. Andriamanitra no Andriamanitry ny famonjena ho antsika, ary an'i Jehovah Tompo ny fanafahana amin'ny fahafatesana. Fa Andriamanitra mamely mafy ny lohan'ny fahavalony, dia ny tampon-doha lava volo amin'izay mandroso amin'ny fahadisoany. Lazain'ny Tompo hoe, Ampodiny any Basana aho, ampodiny amin'ny ranomasina lalina aho, mba hampihosenanao ny ràn-tongotrao, ary ho anjaran'ny lelan'ny amboanao ny fahavalo. Efa hita ny fandehananao, Andriamanitra ô, dia ny fandehanan'Andriamanitro, Mpanjakako, ao amin'ny fitoerana masina. Mialoha ny mpihira ary manaraka ny mpitendry valiha. eo afovoan'ny zatovovavy mively amponga tapaka. Misaora an'Andriamanitra eo amin'ny fiangonana, eny, misaora ny Tompo ianareo avy amin'ny loharanon'i Israely. Indry Benjamina kely, mpanapaka azy, ny antokon'ny mpanapaka an'i Joda, ny mpanapaka an'i Zebolona sy ny mpanapaka an'i Naftaly. Andriamanitrao no mampahery anao. Ry Andriamanitra izay miasa ho anay ô, asehoy ny herinao. Noho ny tempolinao eo an-tampon'i Jerosalema no itondran'ny mpanjaka maro fanatitra ho anao. Teneno mafy ny biby eny anaty zozoro sy ny fivorian'ny ombilahy mbamin'ireo vahoaka zanak'omby. Dia izay miankohoka manatitra anjam-bolafotsy, aelezo ny olona tia ady. Ho avy ny tremala any Egypta, Etiopia halaky hananty tanana amin'Andriamanitra. Ry fanjakana ambonin'ny tany, mihirà ho an'Andriamanitra, mankalazà ny Tompo, ilay mitaingina ny lanitry ny lanitra izay hatry ny fahagola. Indro mamoaka ny feony izy, dia feo mahery. Ekeo an'Andriamanitra ny hery, ambonin'ny Israely ny voninahiny, ary ny heriny any amin'ny lanitra. Mahatahotra ianao, Andriamanitra ô, ao amin'ny fitoeranao masina. Andriamanitry ny Israely no manome hery sy tanjaka ho an'ny olona. Isaorana anie Andriamanitra.